Ry havana malala, misaotra ny Tompo isika ny amin'ny herinandro vaovao omen'ny Tompo antsika indray. Manomboka ity alatsinainy ity indray izay azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra, mahafantatra ny sitrapony, ny amin'izay tokony ho fantatsika koa eo fanompoantsika an'Andriamanitra. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana, avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaka indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alatsinainy 19 aogositra 2024, ibanjinantsika lohahevitra manao hoe Manamasina ny tenany ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza, eny hamehy voninahitra an'Andriamanitra isika. Faly aho raha hoy izy ireo tamiko, Andeha isika ho any an-tranon'i Jehovah. Ny tongotray efa mijoro ao anatin'ny vavahadinao, ry Jerosalema ô! Dia ianao, ry Jerosalema izay efa vita tahaka ny tanàna efa voalamina tsara. Amin'ny niakaran'ny firenena dia ny firenen'i Jehovah. Lalàna amin'ny Israely izany, mba hisaotra ny anaran'i Jehovah fa any no misy seza fitsarana mipetraka, dia ny seza fiandrianan'ny mpianakavin'i Davida. Mangataha fiadanana ho an'i Jerosalema, ambinina anie izay tia anao, fiadanana eo anatin'ny mandanao, fanambinana eo an-dapanao, noho ny rahalahiko sy ny namako nanaovako hoe fiadanana eo anatinao, noho ny tranon'i Jehovah Andriamanitsika, dia hitady izay hahatsara anao aho. Amen. Tahaka ny ahitra ny andron'ny zanak'olombelona. Tahaka ny vonin-javatra hahahaha ny antsaha. Ny famoniny. Satria tsofy ny rivotra, tsofy ny rivotra izy ka lasa. Ary tsy mahalala azy intsony ny fitoerany. Tahaka ny ahitra ny andron'ny zanak'olombelona. Tahaka ny vonin-javatra ahahaha antsaha ny famoniny. Satria tsofy ny rivotra, tsofy ny rivotra izy ka lasa. Ary tsy mahalala azy intsony ny fitoerany. Fa ny famindram-pon'i Jehovah dia hatramin'ny taloha indrindra. Ka mandrakizay. Amin'izay matahotra Azy ary. Ny fahamarinany miahatra amin'ny taranaka dia amin'izay mitandrina ny fanekeny sy mahatsiaro. Misara an'i Jehovah ry fanahiko. Hivavaka isika. Ry Jehovah Andriamanitra Ray anay ô, Tompo Mpamonjy anay Ianao, Andriamanitra Mpananatra anay koa, ka mampianatra anay ny zavatra rehetra miasa ao anatin'ny olona tsirairay misy manompo Anao. Misaotra Anao izay Tompo ô, fa mendrika Anao tokoa ny saotra, ny dera, ny laza, eny ny voninahitra mandrakizay, noho izany fitiavana sy famindram-ponao ataonao aminay izany, satria Andriamanitra tia anay Ianao. Tompo ô, mahatsiaro ny tenanay izay, dia ny fahotanay. Koa noho ny fahotanay dia mamindrà fo aminay. Sasao madio izay mba fakeloka, ary diovy izay mba fampahotana. Fenoy fananao masina izay, raha indray nofonaina avy aminao indray amin'ity anio ity. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, novanay izany vavaka izany. Amen. Ny fonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'i Jeremia. Jeremia toko faha-12, andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Raha mifandahatra aminao aho, Jehovah ô, dia ianao no marina. Nefa kosa aoka ihany mba handahatra aminao aho. Nahoana ary no ambinina ny lalan'ny ratsy fanahy? Nahoana no miadana ny mpiodina rehetra? Nambolenao izy ka dia miorim-paka, mitombo izy ka dia mamoa. Manakaiky anao amin'ny vavany izy, nefa manalavitra anao amin'ny fony. Fa ianao, Jehovah ô, mahalala ahy. Mahita ahy ianao sady mizaha toetra ny foko ny aminao. Saroy toy ny ondry hovonoina ireny, ary atokàny ho amin'ny andro hamonoana. Mandra-pahoviana no hisaonan'ny tany sy hahalazoan'ny ahitra any amin'ny saha rehetra? Noho ny faharatsian'ny mponina any dia lany ringana ny biby sy ny vorona. Raha hoy ireo, Tsy mba hita izay hiafarantsika izy. Raha niara-nihazakazaka tamin'ny mandeha tongotra ianao ka vono, dia ataonao ahoana no fiaiky ny soavaly? Ary raha eny amin'ny tany miadana no anananao toky, hanao ahoana kosa ianao raha mby any amin'ny kirihitra eny amoron'i Jordana? Fa na dia ny rahalahinao sy ny mpianakavin'ny rainao aza dia samy mamitaka anao. Eny, niantso mafy teo aorianao ireo, ary aza mino azy na dia tsara fiteny aminao aza izy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, manonona ny fiadanan'i Jesoa Kristy ho aminao mba hahazoanao indray herim-panahy amen'ny Tompo antsika amin'ny alalan'ny mofon'aina izay efa ndranesintsika teo. Jeremia toko faha-12 andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina. Milaza ny fitarainana nataon'i Jeremia noho ny nanambinana ny ratsy fanahy sy navalin'i Jehovah azy. Ka raha hanamasina ny tenany ny mpino manoloana izany dia izao, aza mialona ny ratsy fanahy. Izany ry havana, aza mialona ny ratsy fanahy. Izay ambara eto dia izao ry havana, toy an'izay voalaza teo amin'ny toko faha-11, andininy faha-18. Fanontaniana fandre hatry ny ela, saingy mbola manan-kery ankehitriny no aperak'i Jeremia. Nahoana ny ratsy fanahy no ambinina? Nahoana ny tsy rariny no mandresy ny rariny? Nahoana no toa mety avokoa izay ataon'ireo tsy mba matahotra an'Andriamanitra? Mazàna ny mpino no sahiran-tsaina raha mandinika ny fanambinana misongadina azon'ny ratsy fanahy. Na eo aza izany sarintsarim-panambinana izany, Jeremia kosa dia mahalala tsara fa marina Jehovah. Izany hoe tsy fankahalana ireo ratsy fanahy akory no antony nahatonga azy nanontany. Ry havana, Andriamanitra irery no mahalala izay tiany atao amin'ny olona tsirairay. Ka noho izany, mijoroa, asehoy ny fahamasinanao, aza miray aminy sao ho voatanany ianao. Manamasina ny tena ny mpino. Mijoroa amin'ny fahamarinana. Izany ry havana, mijoroa amin'ny fahamarinana. Jehovah mihitsy no lazain'ny mpanoratra eto fa ho marina. Hoy mantsy ny voalaza amin'ny andininy voalohany, Raha mifandahatra aminao aho, Jehovah, dia ianao no marina. Ny fijoroana amin'ny fahamarinana eo anatrehan'ireo ratsy fanahy na ireo izay tsy marina dia endrika iray hitoriana ny filazantsara. Masina ilay Andriamanitra inoantsika sady mpanao ny marina. Ianao ihany koa dia mendrika ny ho toy izany, eny amin'ny sehatra anirahany anao. Asehoy ny fahamasinana sy ny fahamarinan'Andriamanitra. Ary aza mitoky na amin'iza na amin'iza satria hita ankehitriny fa mitombo ny olona mivadika amin'ny marina rehefa tojo olana. Ry havana malala, saino izany, azonao mitondra ny tenanao ao amin'i Kristy indrindra hanamasinana ny tenanao. Dia ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro o, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza fa ny mpino manamasina ny tenany dia tokony tsy miala ny ratsy fanahy fa tokony hijoro amin'ny fahamarinana kosa. Tompo mivavaka aminao ary izay ho an'ny firenenay. Hitanao ny zava-mitranga zava-misy Tompo amin'ny fiainanay, ny fahantranay. Hitanao ny ady-tsaina amam-panahy, hitanao ny fiainana sarotra. Mameraka ity Nosinay ety am-pelatananao izay Jesoa, ny Malagasy rehetra eo ambany fitahianao. Hiezaka hiaina ny marina, hay hifankatia, hisian'ny fandriampahalemana, hay hitondra tena tsara koa ny tsirairay. Mivavaka aminao ary izay Tompo ho an'ny marary. Mbo kasihanao dia ho sitrana. Hitahianareo manana andraikitra amin'izany fitsaboana izany koa. Ampiononanareo mana-manjo ao anatin'ny fahoriana. Anohananareo marefo zokiolona ary ireo sahirana. Tahio Tompo ny fihazakazahanay, ny asa fivelomanay, ny fikasana, ny fianarana. Ny vavakay dia atao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anay, rehefa nampianatra ihany koa ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Mba ataon'Andriamanitra ho mendrika ny fiantsoana anie ianareo, ary ho tanterahany amin'ny hery sy fankasitrahana tsara rehetra ny asan'ny finoana, mba ankalazaina ao aminareo ny anaran'i Jesoa Tompontsika, ary ianareo ho aminy kosa, araka ny fahasoavan'Andriamanitsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Dia an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.